Atirna isa tuketra antsikendreny arabam nizao utakari vaiza tupklaisi tupkuva fitunga su atonati ni futona ni fanmeza na injai ni fanpalamba vofaru mfeta lavchi mateveza ya nasana nomu anaraka izani acham ni faranji wapatita kamanera na ni distriki ya reecha manumkara mpitsuwa shiro futo vana reecha ilaina amni 50 na tu nbilita tuke na sini vata mangaraj na numka anduan kusa nuni yazu ni fascha ruambropulu etu madagaskiaja paijopa na ramas ni 50 na avy amin'ny vondrona europeana araka ny fantatra kosa dia walo amin'ny farany ity herinandro ity ny fampitaovana ho an'ny mpianatra eny anivon'ny oniversite eny akatso ary finoana telo volana ihany koa ny vatsim-pianarana izay raisiny izy ireo dia avy hatrany arisika dia anomboka ny vaovao ao anatin'ny lafiny ara politika eo amin'ny tontolon'ny fifidianana sy ny fanomanana an'izay efa tonga eto amintsika moa ireo fitaovana samihafa ilaina amin'ny fifidianana toy ny bileta tokana ny vata mangarahara sy ny hafa maro ihany koa ary manomboka rampitso no iaingy avy etsy amin'ny kianja amin'ny tafina korondrano ireo fitaovana ireo izay aparetaka manerana ny distrika ny jirakaiky ireo fitaovana ilaina amin'ny fifidianana ny filohan'ny senit sy ireo mpikambana ao anatin'ny vomera iraisan'ny ministera ho an'ny fiarovana ny fizotry ny fifidianana ny tolakandro teo anisan'ny fitaovana izay natoby eto amin'ny kianja amin'ny tafina korondrano ny bileta tokana ny urne ny antsoina hoe kit de vote raha tsy ilaza afa-tsy ireo nangataka ny fiaraha-miasa amin'ireo mpitandro filaminana ny filohan'ny senit mba hiaro ny fanapariahana ireo fitaovana ireo manerana ny distrik sy ny fampiatranoana azy ireo rehefa tonga any an-toerana ny sekretera-panjakana miandidiny zandarmarie dia nanambara fa efa manana traikefa amin'ny fiarovana ny fifidianana ny mpitandro filaminana ny ministry ny atany dia nanambara fa vonina ny anolotanana ny senit amin'ny fampiatranoana ireo fitaovana izay hotsizaraina isaky ny distrika ireo nisy koa moa ny antso manokana nataon'ny filohan'ny senit ho an'ny ministry ny vola sy ny tetibola izay eo amin'ny senita zany a mba hialana amin'ilay fahatarana dia efa nalefanay any anivon'ny trésor a ny tetibola rehetra ho ampiasaina amin'izao fividianana fiodinana voalohany izao indrindra ho an'ireo membre ny bro de vote ho an'la olona anakitelo mitondra n'la vokatra satria ny président fokotany ny président ny bro de vote a ary ny agent électoraux zany a no hitondra n'la vokatra avy eo amin'ny bro de vote makeny amin'ny srmv a volakely tokoa monsieur le ministre kanefa dia nataonay mizy la disposition ry zareo ireo volareo a manantena izahay zany fa mba hiezaka ny trésory a andefa aingana indrindra n'ireo volareo mba ho tonga any ampilatana ny ced tsirairay avy a mba tsy hahatonga an'izay fahatarana izay a ao ihany koa moa ny indemnité de report de session sa niezaka koa ny ato amin'ny senita nangataka tany afrika atsimo a tsy mamenatra moa zany mangataka zany angambany satria ny olana aminay zany ankehitriny a dia alain'ireo candidat zany ny olonanay izay ho membre ny bro de vote satria tambazan'ry zareo vola mihoatra ny vola tokony homenay a kanefa tsy afaka mihoatra an'izay zahay satria zahay nefa sorabola avy teo amin'ny tetibola ny volam-panjakana dia nanome toky anay moa zareo afrika atsimo fa anampy amin'izay membre ny bro de vote zay a mety hanamaivamaivana koa angamba ny toebolanay amin'izay fotoan'izay manoloana izay dia nanome toky ny ministry ny vola fa miantoka ny fanatanterana ny fizotry ny fifidianana hatramin'ny farany ny fanjakana anjara ny fanjakana dia ny miantoka ny fanatanterahana ny processus électoral hatramin'ny farany a dia raha ny eo amin'ny ministera ny fitantanam-bola sy ny tetibola dia ny hoe miantoka ny entomanana ara-bola rehetra dia anjaran'ny fanjakana zany no miantoka an'izay a dia araka ny voalazako teo dia efa lasa daholy a ny vola mahakasika ny eo an'zareo ato amin'ny senita mahakasika ny fiarovana na sécurisation du processus électoral zany ho an'ny OMC na no an'ny emonat zany ny masivoan'ny vondrona eropeana miasa simonina eto amintsika dia nanambara fa ny fahatongavana amin'izao dingana izao sy ny fahatongavan'ireo mpanaramasiny fifidianana dia manampiroa fa mizotra araka ny tokony ho izy ny rehetra ary izy tokoa ny fifidianana manomboka rahapitsy moa no iainga ho any amin'ny distrika manerana nosy ireto fitaovana ireto miaraka amin'ireo solotenany ratsa mangaika avy amin'ny distrika samihafa sy ny mpitandro filaminana